Manana namana ve ianao? Hivavaka ho azy isika. Ilay namako iny Jesosy ah, mba ampaherezo izy raha sendra kivy, mba atanjaho izy raha sendra reraka. Tsy hiankina amin'ny tenany izy fa hiantoraka aminao tanteraka. Ilay namako iny Jesosy ah, tiako raha mba tahinao mihoatra noho ny tahinao ahy. Ny lafim-piainany rehetra fa indrindra ny ara-panahiny. Ampiasa azy ianao hitondra azy lavitra. Ho porofoinao aminy fa izy ilay olona ho lasa lavitra. Raha mahomby izy, miara-mifaly aminy aho. Raha solafaka izy, tsy hitsara azy aho. Iny namako iny Jesosy ah, tehirizo ao aminao, mba ho isan'ilay maharitra sy mirehatra ho anao. Amen. Ny tena namana tsy mitsara, tsy mialona, fa mifanohana sy mifanangana ary indrindra mifampivavaka. Iza le namanao iny? Mba mentionner ao amin'ny commentaire izy an ary isaory. Dia soraty hoe hifampitantana hatrany an-danitra isika. Abonneo ny pejintsika an, manome fotoana antsika amin'ny heriny androany indray an. Tahiana mihoatra tompoko.